Toeram-panangonam-bokatra iray indray no lasibatra ny vakitrano. Teto amin'ny vakiparitra faharofoko tany Mahavoky Atsimo, ny maraimbe ny alady lasa teo iny. Nitondra posy ity mpamakitrano ity raha ny fanazavany sefoko tany. Teo ampamoana ny vokatra rehetra izy no tratran'ireo andromasom-pokon'olona ka noentina teny amin'ny mpitandro filaminana. Ity farany indray no nitondra azy eny amin'ny komisaria santraly. Manazava ny zava-misy ny sefoko tany Mahavoky Atsimo. De ny zava-misy moa zany fisoroana ny tsy fandriam-pahalemana maneran-tany, de mihetsika zany zay hatramin'izay amin'ny resaka fiambiana ny tanàna, zany hoe ny vasom-pokon'olona nanao ny asany tokoa ireo andromasom-pokon'olona ireo. De misy moa ny vokatra hatramin'izay, indrindra fa ny mahalelahady, de nisy olona anankiray zany tratra namoaka entan'olo amin'ny magazin miaraka amin'ny tsaramaso roagony ndre posin'olona zany ndesy ny angalarina, de tratra ny andromasom-pokon'olona. De amin'izao fotoagna zao moa izy mikomaly zany de faralain'ny polisy agny amin'ny santraly, ka eto an'izay de manentana antsika vahoaka rehetra mba tsy hanao an'izay saratsy zay, indrindra fa tsy tsofotsofoka ty anatin'ny karte Mahavoky Atsimo fa miasa mafy zay ato, ka manangy antsika rehetra koa indrindra fa antsika sefoko tany mba samby anentana ny andromasom-pokon'olona mba hiara hiasa aminay sotra toko. Nahitam-bokatra tato ato ny fametrana ny andromasom-pokon'olona ho an'ny fokontany Mahavoky Atsimo raha nisesisesy ny vakitrano tamin'ny volana janoary lasa teo iny.